Ny herinandro lasa teo no nanokafana ny faha-60 taonan'ny sekoly FJKM Rasalama. Ny hetsika manaraka indray izany ho an'ity dingana ity dia ny hetsika rindra ara-kira ara-pilazantsara izay karakarain'ny ray aman-drenin'ny mpianatra ao amin'ny FJKM Andravoahangy Fivavahana. Nosokafana tamin'ny ofisialy ny alahady lasa teo ny taom-pankalazana ny faha-110 taonan'ny sampana tanora kristianina ao anivon'ny FJKM Ambodihady Vaovao Ambohimanarina. Nanamarika ny fotoana ny fanompoam-pivavahana lehibe izay nahavoriana mpino maro. Mitondra fanazavana ny lehiben'ny komity mpikarakara. Androany tokoa izany no fotoana lehibe nametrahana amin'ny fomba litorjika ny komity fankalazana ny faha-110 taonan'ny sampana tanora kristianina FJKM Ambodihady Vaovao. Niorina tamin'ny taona 1904 izany sampana tanora kristianina izany ary dia izay no ankalazana androany ametrahana amin'ny fomba litorjika ny komity hanao ny asa sy hankalaza izany faha-110 taona izany. Maro ireo tanora mitarika an'izany sampana izany, efa ela izany 110 taona izany ary misy ny tsy eo intsony, dia dimbiasany ny aty aoriana satria ny teny faneva nentina nankalazana an'izany dia ny ao amin'ny Jaona toko faha-13 andininy faha-15 manao hoe, Fianarana no omeko anareo mba hanaovanareo araka izay nataoko taminareo. Raha nampianatra nanasa ny tongotra ny Jesoa Tompo tamin'ny mpianatra fahiny, dia ny anay ankehitriny kosa dia anisan'ny fampianarana nentin'i Jesoa ny fankatiavana tahaka ny nitiavany antsika. Nasehon'ny ankizy izany androany, nasehon'ny tanora tamin'ny firaisankina niombom-peo, satria le nihira teo ireny dia sampana samihafa fa niray hina ho feo iray nampihatra ny fampianarana nomen'ny Tompo. Hetsika maro samihafa no entina hanamarihana ity taom-pankalazana ny faha-110 taonan'ny STK etsy amin'ny FJKM Ambodihady Vaovao Ambohimanarina ity. Isan'izany ny fitsangatsanganana amin'ny Paska, ny sakafo agape ary indrindra indrindra ny hetsika ara-panatanjahantena. Amin'ny 20 septambra ho avy izao kosa no hankalazaina ny ivon'ny faha-110 taonan'ny STK amin'ny Fiangonana. Fankalazana izay hikatona ny 21 desambra izao. Mahatratra 160 ankehitriny ny isan'ireo mpikambana STK ao anivon'ny FJKM Ambodihady Vaovao Ambohimanarina.